Poa-droa ny fankalazana teo anivon'ny Mpanazava tamin'ity androandroany ity. Nohamarinina avokoa izany. Isany amin'izany ohatra ny fanokafana ny ivon'ny jobily fankalazana ny faha-50 taona eo anivon'ny Skoto Zazavavy. Eo ihany koa ny fanokafana ny herinandron'ny Mpanazava. Vory teto amin'ny fiangonana fjkm Isotry Fitiavana ny Mpanazava eto Madagasikara avy amin'ny faritany dimy eto Antananarivo. Fankalazana roa sosona no notanterahana teto. Ny voalohany dia ivon-jobily fankalazana ny faha-50 taonan'ny Skoto Zazavavy Sampana Mavo, ny faharoa kosa dia ny fanokafana ny herinandron'ny Mpanazava. Fanokafana ny herinandron'ny Mpanazava aloha izay natomboka androany sady fankalazana ny faha-50 taonan'ny Sampana Mavo na Voronkely. Famaranana ny herinandron'ity Mpanazava eto Madagasikara ity izany dia amin'ny faha-14 volana mey izao. Dia ny hetsika ataonay izany dia fifaninanana izany, famaranana isam-paritany, faritany dimy eto Antananarivo, ilay ny atao hoe Kolo Talenta izany, ao amin'ny Rasalama ilay izy, ao amin'ny efitrano filalaovana Rasalama, ny après midi amin'ny manomboka amin'ny 2 ora. Ankizivavy 6 taona ka hatramin'ny 11 taona no tezaina ao anatin'ny sampana Mavo sy Koto Zazavavy. Mahatratra 2500 amin'izao fotoana izao no isan'izy ireo manerana ny lafivalon'ny Nosy. Fitaizana ara-panahy, ara-tsaina ary ara-batana no atao ary ampitaina hatrany amin'ny alalan'ny lalao sy hira ny fitaizana ampitaina mpiandraikitra ao anatin'ity sampana ity. Ny tarigetra ny Voronkely dia ny fanampiana. Famaranana amin'ny alalan'ny lasin-jobily lehibe izay iarahan'ny sampana Mavo amin'ny lafivalon'Nosy ny faha-50 taona ity sampana ity. Ny voalohan'ny volana aogositra hatramin'ny 5 aogositra no hanotontosana izany any Ambatomanga Manjakandriana. Raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitry ny Jobily dia efa miomana amin'izany ny lasy Jobily izany ny sampana Mavo avy ao amin'ny faritany dimy eto Antananarivo amin'izao fotoana izao. Izay ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no ndeha hisarahana ary amin'ity takariva ity. Isaorana ianao nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Tahaka ny mahazatra aza adino aorianan'izao fotoanan'ny fampahalalam-baovao izao rehefa sabotsy ny fandaharana mahenika hitondrana antsika ireo tranga samihafa misy eto amin'ny firenena na ihany koa izany ny any ivelany. Mametraka ny veloma mandra-pitafa tompoko lahy sy tompoko vavy ho manaraka indray.